Malala! Misy mamono! Tongava malaky! Haingana! Ahoana akia Angela? Vaovao? Zany ve ki? Ah! Fantako ny tompon'io restaurant io. Hay! Andao, andao akia sabotena, aleo saboteko anazy. Grave be koa ilay izany e! Fa maninona hoa raha misaraka aminy e? Zay nge François efa nisaraka e! Sady tovolahy be dia be ve ry Linda a? Aza malahelo amin'izany mihitsy. Ary mba aiza hoa zao ny vadinao? I Rova ve? Any izy any. Hitanao, izy koa mantsy miasa birao dia tsy dia misy fotoana firy fa tsy hoe week-end ireny izy vao mandalondalo kely aty. Daddy! Fa iza saika hamono anareo tato? Mipetraha aloha. Mipetraha aloha. Any! Any izy any! Fa olona ohatran'iza izany? Aa, tsy fantako, tsy fantako, misaron-tava izy any, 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 mitady varavarankely any. Ao e, mitonia aloha fa efa.